Mety ho toetry ny alina an-dranomasina ny alarobia 26 aogositra 2026 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy 27 aogositra 2026 amin'ny 6 ora maraina. Tombanana ho mafy fitsokan-drivotra any amin'ny morontsiraka atsimo andrefana, Androy, Anosy, Atsimo Atsinanana ary Vatovavy. Vinavinaina ho 45 hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora ny hamafin'ny rivotra, hahatratra 65 kilometatra isan'ora indraindray any amin'ny morontsiraka atsimo andrefan'ny Nosy manomboka ny alakamisy 27 aogositra. Mahazo ny fampitandremana miloko mavo amin'ny hamafin'ny rivotra ho an'ireo morontsiraka rehetra voakasika izany. Etsy andanin'izay dia tombanana hahery na hahery be ihany koa ny ranomasina any amin'ny morontsirak'i Melaky, Menabe, Atsimo Andrefana, Androy, Anosy, Atsimo Atsinanana, Fitovinany, Vatovavy ary ny distrikan'i Mahanoro noho ny alon-drano avy atsimo. Hiitatra miandalana any amin'ny morontsiraka atsinanana sy Analanjirofo izany mankany amin'ny faran'ny herinandro. Vinavinaina hanodidina ny 3 hatramin'ny 3,5 metatra ny haavon'ny onja, hahatratra 4 hatramin'ny 5 metatra kosa ny any amin'ny morontsiraka atsimo andrefana sy atsimo manomboka ny alarobia 26 aogositra alina any amin'ny morontsiraky atsimo andrefana, Androy, Anosy, Atsimo Atsinanana. Hihitatra miandalana any amin'ny morontsiraka afovoany andrefana sy afovoany atsinanana izany ny 27 aogositra. Mahazo ny fampitandremana miloko mavo amin'ny haavon'ny alon-drano ny morontsiraky Melaky, Menabe, Atsimo Andrefana, Androy, Anosy, Atsimo Atsinanana, Fitovinany, Vatovavy ary Mahanoro. Fampitandremana miloko maitso ho an'ny morontsiraka atsinanana sy Analanjirofo. Entanina ny rehetra hanaraka tsy tapaka ny toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobamby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, Andrahona vitsy. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hihodina ho avy avaratra atsinanana kosa ny rivotra any atsimon'i Toamasina ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Andinim-panonjana Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Manoratra ny taola-miaro, anoratan-drifindrahona, ny any amin'ny tapany atsimo, ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taola-miaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, anoratan-drifindrahona manakaiky ny taola-miaro. Andrahona mahalana ny any an-kafa, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Anonjabe na aery ny ranomasina. Haavon'ny onjy 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefan'ny tanjona Vohimena hatramin'ny tanjona Ankaboa, andrahona vitsy, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Anonjabe na aery ny ranomasina. Haavon'ny onjy 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Tanjona Ankaboa hatramin'ny tanjona Vilanandro, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Milanandro hatrany Analalava. Ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hiodina ho avy atsimo na atsimo andrefana vao maraina ka ho 20 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanoza ranomasina. Haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatramin'ny tanjona Bobaomby, andrahona mitsitokotoko, ho avy andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa ny vao maraina ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho dona dimy mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 4,2 hatramin'ny 1 metatra.